Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Fermiera Apatzika, Panara Kanjadio Mata.com, Mastévé Mata.com, Le Cœur et la Foi de Madagascar. Hitataratra fa mbola betsaka ireo mpampiasa lalana tsy manaja ny boky nandraikitra, indrindra ireo fiara mpitatitra araka nambaran'ny tompony nandraikitra avy eo amin'ny kominina Antananarivo renivohitra. Isan'izany ny hafaingana mpandeha tafahoatra, ny fanariana mpandeha eny amin'ny tenantenan-dalana, ny fampiasana zazalatsaky ny 8 taona ho mpanampy mpamily, ny fitondratena mampiseho tsy fanajana ny mpandeha. Nanomboka ny 5 ka hatramin'ny 20 ny volana meteo dia taratasina fiara miisa 350 sy 200 no nosotomin'ireo polisy kominaly ka ndraiky amin'ny 300 tamin'ireo no taratasina fiara mpitatitra na taxi be ary ny 70 kosa dia fiara karetsaka. 8 kosa ny isan'ireo fiara izay voaterina mpidirina fourrière. Anangana hivitoeram-pifandraisana na call center ny avy eo amin'ny kominina Antananarivo renivohitra ahafahan'ny mponina mitondra ny fitarainany araka izao fanazavana ho entin'ny mpanolotsainan'ny PDS izao Sitraka Ramanjato Jaona. Tapitra izay angamba ny fotoana mifampianarana, ny fampiresahana. Ekena fa maro ny zavatra niova na tamin'ny toetsaina na tamin'ny fahavononana satria maro ny tsirairainy mba efa mieritreritra hoe tokony miroso marina tsika amin'ny fanatsarana marina ny titanany tia amin'ny fanadiovana amin'ny fanarahana ny lalàna na izany na tsizany a dia misy any eo ampahan'olona izay ndeha atao hoe zatra amin'ny lalanjirinina ka mbola mini any mandika an'ireny lalàna ireny. Kanefa avadiniko fa mety hoe tsy mini fotsiny izy mandika an'ilay lalàna fa mety koa hoe tsy fantany mihitsy ilay lalàna. Maro amin'ny olona tsy mahafantatra hoe inona ny lalàna miantso aminy a raha manao an'ity zavatra anankiray ity tsika. Dia izay zany natonga antsika teto amin'ny tanànina Antananarivo nampianatra aloha tamin'ny fomba maro moa no fomba nampianarana anazy teo ianareo hainao manjery mpanao gazety rehetra nanampy an'ny be da be a fa ny tanànina Antananarivo koa dia nanao ezaka maro a ny amin'ny atongavana tany amin'ny isam-baravarana tamin'ny fampianarana ka dia manomboka tsika zany a amin'ilay hoe fampiarana ny lalàna.
Ny anakiray tiako asiana resaka kely eto dia mikasika ny call center. Efa miresahana tary aloha tary hoe izy call center hisokatra. Ny fanapaterahana anazy moa dia tsy zavatra mora sy tsotsotra satria misy zavatra maromaro tsy maintsy nangatahana lalana tany amin'ny OMERT, tamin'ny ministère de communication sy etc. zany mba hahafahantsika manao an'izay izy. Ny esprit an'ilay izy dia efa nazavaina ny aminy hoe mba hahafahan'ny tsirairay aneho hevitra, mba hahafahan'ny tsirairay hitaray, mba hahafahan'ny tsirairay amin'ilay sosikevitra amin'izay mety ho tantanina ny Antananarivo na mety amin'izay ho problema any anatiny any. Teo moa ny namana chef de cortato dia niresaka momba ny hoe karaoke any anelakela trano. Ohatra iny raisiny iny. Marina tokoa fa amin'izao fotoana izao dia misy karazana bruit. Izay ny azoko ilazana anazy satria tsy voatery karaoke koa ilay izy fa misy tena balina manomboka latsinainy ka hatramin'ny latsinainy heri ny mbola mitohy foana e. Karazan-javatra ohatra amin'ireny rehefa anaovana fitarainana any amin'ny fokontany dia ohatra amin'ny odikodina fotsiny eo ilay izy satria ilay fokontany any manome alalana an'ilay olona anao an'ilay izy. Kanefa ao anatin'ny lalàna dia misy mihitsy ny lalàna amin'ny feno tapage nocturne izay miteraka fahasorosorenana ho an'ny olona manodidina. Dia renodidina ny lavantsika an'itony karazana hoe call center itony mba haingakaingana izany ny fitarainana ataon'ny olona. Mitondra fanazavana ny amin'ny fampiasana ireo parkinina voatokana ihany koa ny tompona andraikitra avy eo amin'ny kommunina Rakotondrainy be Fenosoa. Mipetraka izany dia opérationnel dia ho fantatsitsika rehetra ihany hoe ahoana ny fomba fampiasana anazy. Dia asiako resaka kely ny momba ny taxi bien sy momba ny ilay amin'ny circulation mihitsy. Io dia resaka manahirana amin'ny tsirairay. Ndeha ataoko hoe tsy ny mpandefa ny taxi bien ihany no misahirana amin'ireny resaka taxi bien ireny. Fa ny tsirairay na ny mpitondra fiara koa dia hita hoe sahirana amin'ny tsy fanajana. Ny lalàna amin'ny feno famovozana. Eto izany dia apetraka mazava tsara hoe ilay lalàna moa tsy hita hoe renjanana atao ahoana fa ny lalàna dia tsy afaka mihoatra ny lalànatsika fa ny lalàna dia izay voasoratra. Izay voasoratra ihany ny lalàna tsy maintsy ho ampiasa. Raha dimy arivo ny voasoratra ny lalàna dia dimy arivo ny aloha. Fa tsy hoe tezitra be ilay pôlisy na tezitra be ny olona dia hoe ianao mandora ialina satria ianao nanao an'izao. Fa ny lalàna izany dia efa io voasoratra io dia io ihany no tsy maintsy ho ampiasa. Fa ny tena zavatra lehibe zany dia hoe ahoana ny ahatonga ny tsirairay zany hoe ny ahatonga an'ilay client zany mba ho afaka mitaraina satria izay foana zany ny problema misy ao anatin'ny taxi be io ho an'ny olona mpandeha taxi be, ho an'ny olona plat eny amin'ny taxi be dia misy dia ataoko hoe tsy haiko e mety hoe tsindry azolena ve mety hoe tsy firarahiana ve ataon'ireny mpitatitra sasatsasana ireny ka mahatonga fahasorosorenana ho an'ny olona ao anatin'ny tontolo androny mihitsy manomboka ao plarana izy mandopatonga anazy any amin'izay toerana tiany aleha. Ireny zavatra rehetrareny ny antony koa anokafanay teny call center anaovan'ny olona fitarainana mba tena afatarana marina hoe inona moa fiaikainan'ny olona ao anatin'io tontolon'ny fitaterana io.